Sika roa mpifankaty eny atrinela, tsy niara-kitso ny sainginy sy tavela. Reo taona maro ny arana hatrizay eny aky, tsara ngamba ray verenana indray. Tsy iverenana iaina na nefa, tsy hay antsonitsony zay efa nilefa. Fireo tantara tsika kosa tsy haiko sehina satria sika rono ratsy fatsy ny fity. Ianao de sarobidy loatra teo amin'ny fiainako, faty asy tena tiako kokoa. Mamy tena mamy nefa niova ho mafaitra, toy ireo lopotra ratsy zahitra. Ny antsika roa aloha de tokatra no maso, tsy tanterahy nafapetsaka ny andraso. So ihany koa tsy nisy zany misaotra anao riray io, fa sangamby zay ho fahorianay. Ianao de notolorako fity tena fity, ngoza be ohatrany lohandry. Tsy fantatro nambola ny ihany sy malalo, zay no tena mila lasa dala. Ankehitrina nefa tsapako mazava, matoy izao sy anao to miady lava. Tsy safanany tsony lay fity fa efa matimaty, zany angamba no fity alany daty. Lasa tsika kosa de ho ataoko hira, tono-kira mamy tsy maniratsira. Rehefa vity zany de omeko ny tonony ianao, nefa aoka tsy hoitan'izay ho vadinao. Na tsy natao hiaraka aza mo isika roa, efa niara-kelona ihany ko. Raha misy tina verina irony tsindrindrina, ataotsika ampifalino. Mpifaliny indray no amaranantsika, ity tantara tsika maty fa ho vita. Raha tsy manaiky tsony anao ataoko ahoana ky malalo, de mahazo any zako tsy te halala.